Coucou daholo tsika rehetrarehetra tonga soa tanatin'ny FAQ any Antso Voamartay miaraka amin'ny Po. Ravanareo rehetrarehetra, dia faly tafaraka aminareo eto amin'ny Antso Voamartay. FAQ na foire aux questions, fanontaniana izay tian'ny ankizy apetraka. Ato mantsy izany a, samy hafa kely amin'ny any amin'ny fahitalavitra, satria ny fahitalavitra ny zareo voafehifehy kely hoe firy ny album voavoaka sy firy ny ity. Izany tsika somary hidikiditra kely any amin'ny mba zavatra tsy henonay any amin'ny fahitalavitra. Tsy dia mbola namaky fanontaniana. Fa ny ankabeazany aloha dia tora-po. Asa hoe ahoana ny gérer-tsika. 20 aloha ny fanontaniana nitsongay. 11 630 ny nanao réaction. Fa tsy haiko hoe nanao fanontaniana daholo ve ireo. Reto fanontaniana rehetra resiko reto tsisy hoe ianona no mama, dia ataontsika tirage, dia izay sendra ny tanako eo foana fotsiny no alefa. Zay zany ny fitsipika ato amin'ny FAQ a. Paretsika dia hiditra amin'ny fanontaniana voalohany. Ao lay ao. Fanontaniana voalohany, efa tous les commentaires ty a. Dia alefako a. Dia asaiko misafidy poupy a. 1 sa 2 sa 3 sa 4 sa 5 sa 6. Telo. Soamianta Endrihina Arinjara. Bonjour Poupy, tsy hirainao tsony zany izay hiranao misy vavaka amin'Andriamanitra, ohatra hoe ilay ampianarao Tompo, misaotra. Ça commence fort. Mihirahira mpivavahana foana, fa satria le anarana atsoko le efa mihira le hira tsy mitovy amin'ny an'ny olona, any amin'le mitovy atsona amiko ahako ny hira an'le izy, tsy any amin'ny olona tsy mitovy an'le fanonona zany. Zany hoe miova zany le parole, lasa miova. Ny parole tsy miova, fa le anarana atsona. Ohatra zao, ny olona manao hoe Tompo, de za manao hoe Adonay, satria izay no mety amiko. De nefa raha anao an'izay any aman'olona misy tsy mandray an'le izy, de tsy mety, manjary lasa fanafitohinana le hira fiderana, de alao a samy maka ny azy fotsiny, de zay. Raha ohatra hoe amin'ny spectacle zany, satria spectacle ho avy vao re atsoatsy, dia hirain'ny Poupy ihany zany. Ao tsika mahita azy. Surprise, mba misy billet ako veloma. Fanontaniana faharoa, 1, 2, 3, 4, 4. Masa Frank Mamiarilala ity. Poupy ry zandra fa boto mbola miandry kely a. Landry Rakotomandrato, Lariro Joseph, Gadom Andriatsoloro, zany hoe nitageny teo daholo ny akamany rehetrarehetra. Dia mamaly indray ny akamany a: ah mamy a, mbola variana anaty imagination ny mamy boto za le ah raha mamy revy Poupy be zandry a, mivoa ialahy raha mamy a, io Poupy io. Nasa Frank, Poupy sy body moa le mpihira tian'ny se injinja kaiky io. Fa vitandry Nasa Frank daholo ihany resam-pianakaviana ray manontolo, dia nitageny daholo ny havany ray manontolo a. Dia le fanontaniana moa, Poupy aiza milay ngely ity ny hiran'ny Poupy e, sady tonony ny feo a ao sady amin'io tena tsada olo ka tsy adalany ka EM taloha ireny na nisy ny tononkira tao ambadika e. Ilay sary teo amin'ny couverture moa manginy fotsiny, tena milay i Body sy Poupy. Fa i Body sy Poupy zany tsy tafiala mihitsy satria ny anarana tarika e. Mahagaga mihitsy zareo koa nge, ray génération e, ray banc tany am-pianarana. Ay, ny ray banc niara-nianatra. Oui, tao amin'ny Galeni. Misy olona tonga dia mijanona ao anatiny zay sary. Zay ilay herimanana manjakely foana Poupy. Fa aloha tohizako amin'le fanontanian'i Myriam le 6 ato ambany any a. Myriam Toto Zana: qu'est-ce qui s'est passé entre elle et Bodo? Qu'est-ce qui s'est passé entre vous et Bodo? Fa nisy inona? Ary gaga. Za koa mba gaga eny any hoe izy ngamba ny tena tsara anontaniana hoe fa nisy inona. Tsisy nininona mihitsy ny se passé. Ah si, s'est passé quelque chose, niara-nianatra andreo tao amin'ny Galeni. Voilà, zay aloha de nisy. Ah oh, tamin'izany ary zay mpandimby mitondra goûter zay roa. Androany anahy ohatra mitondra goûter, de rahampitso anazy, de ohatr'izay foana, ohatr'izay foana mandra-patapitra. Inona goûter anareo tamin'izany? Arakarak'izay takatra vola. Inona takatra volana mpianatra tamin'le zany tamin'izany? Tamin'izany zao ohatra, Body mitondra caca pigeon, mitondra chips, za ohatra indraindray mitondra mofo. Eny e, mitovitovy ihany zavatra entinay roa matetika. Tena taika tamin'ny andro rehetra mbola tsy dia misy zavatra be dia be hoe ohatrany hoe amin'izao le hoe goûter anatina sachet. Tsy dia nisy loatra ka. Tamin'ny andron-dry mamanay ary mantsy mbola tena mbola hoe zavatra vidiana hoe mofomofo kely. Fa tamin'ny andronay ihany angamba iny ny andro mamanareo. Mamanay zao 75. Ndry mamanay mantsy niteraka aloha loatra, dia ohatra mbola hoe génération razoky. Né en 75? Né en 75, fa tsy hoe 75 ans. Mbola zandrinay be zany. Fantatry ny vahoaka ray manontolo eto ny dadanay sy mamanay verongena kely. Firy zay? Efatra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ray. Vola Hery Mirantsodomoina Judia. Firy taona kay Poupy amin'izao? Efa ela ihany ny ankafizako azy fa mbola tsy miova mihitsy izy. Andray 55 taona zao. Ah oui. Efa fa tsy andray. Efa. Efa. Ah? Efa tamin'ny septembre. Ndrisy ty e. Efa. Efa kay moa tsy tadidy intsony. Fa nga tsy nisy fety? Tsy nanao fety aho fa sahirana. Ohatran'ny tao anatina fikarakarana zavatra dia adinoko tanteraka. Efa mihitsy andray. Misy cadeau tsara tarehy be namen'iretsy zaza. Inona ny cadeau tamin'ity anniversaire 55 ans zany? Sary nataon-dry zareo ngeza be tsara. Tany amin'ny Kokomi. Coucou Kokomi! Dia Ondry efa. Ohatran'ny tsy tonga saina hoe. Ahoana koa? Le temps passe. Voilà. Ray, roa. Roa. Anaovy hira ray popia niriko ny fitia. Aza manaina matahotra fa na ho sarotra, tsy ho irery mihitsy ianao f'izaho tsy handao anao. Ray, roa, telo, efatra. Ma efa kanto maninona no tsy hita intsony po? Dia marina be hoe lasa mihira évangélique fa tsy mihira izao tontolo izao. Sinon tiako be zany tohizo fa za tia anao foana Poopy a. Dia misy namany mamaly ato ambany Avotra Razafimanantsoa hoe ma efa kanto mbola mihira tsara kosa izy e. Certes hoe nisy fiovana kely izy fa mbola mihira ny hirany rehetra. Nahasolo vombavam-bahoaka she tato. Voilà. Mety mbola mila miteny aho ve? Zay raha tsika sao dia mahavita ny Avotra Razafimanantsoa. Ah, mbola mihira. Be dia be mihitsy ny olona miteny hoe Poopy toa tsy mihira intsony. Mety hoe tsy any amin'le toerana na le inona e. Inona ny fomba ilazana izany hoe misy an'le izy fotsiny angamba le olona dia lasa tsy maharaka. Dia hoe le niteny izy teo hoe tsy hoe manina hira évangélique. Io ny hira fiderana aloha manao foana e. Araka le fanazavaiko tamin'ny voalohany teo ihany fa tsy manakana anahy mihitsy izany hoe tsy hira ny hira. Be dia be ara ny sady manararaotra ihany dia mety tonga dia misy fanontaniana voavaly tsy miteny intsony rehefa avy eo. Misy olona miteny hoe verina ny hira. Za nge tsy nijanona ny hira mihitsy e. Ohatran'ny mpihira rehetrarehetra hoe misy fotoana mba mijanona kely. Fa tsy hoe niala akory dia niverina fa teo foana. Mety hoe tsy hitan'ny olona fotsiny. Ka mampatonga an'izany entany Poopy rehefa voalohany tsy mamoaka clip elaela. Zay zany hoanina efijetrany hoe zay le mijanona tsy mihira. Satria clip ny Poopy farany zao oviana nisy farany hoe mivoaka nalefa tamin'ny fahitalavitra? Tamin'ny février. Jereo amin'izany vao tamin'ity taona ity ary za nge nataoko fa le izy kosa nge tsy vita kosa nge ny hamoaka hira isam-bolana isam-bolana na isan-kerinandro. Tena fanaoko ary ange hatramin'izay clip ray isan-taona e. Ah bon? Oui, hatramin'izay. Satria rehefa ohatran'ny hoe rehefa hanao fampisehoana ihany vao mamoaka clip ohatr'izay foana. Ray, roa, telo, efatra. Barisa Esteban mpanao zavajavatra atao Facebook zay. Hivavaka ve ndry sahira hoe hafa mihitsy le question. Sainao tsy anjery hira-pivavahana angamba. Mahay indray ry Anta be a. Tonga indray ndry ry Anta be. Avy eo misy manao memes eto ambany eto dia asio challenge. Le fanontaniana zany hoe hivavaka ve ndry sa hihira? Nga rehefa mivavaka dia tsy mihira sa hoe nga rehefa mihira dia tsy mivavaka? Na le mihira ary ange raha hira fiderana dia efa mivavaka e. Sao dia mila mandini-tena aloha le olona mametraka fanontaniana vao mametraka. Angamba ny afaka teneniko aminy. Ray, roa, telo, efatra. Izao indray hihaona amin'ny totosera rahampitso fa mpianatra ahy hihinana izany henakisoa izany ry izy vao hitany eo ny tohiny amin'izay raha mihinana za. Bon, tsy dia misy intérêt. Sady ohatran'ny tsisy idirako kay le izy. Tsisy idiranao mihitsy le izy dia. Noela Fanomezantsoa, mamanay Raymond Emiline Ralaivao, tena tia Poopy hono izy hatramin'izy mbola tsy nanambady nefa mbola tsy nijery spectacle ny Poopy mihitsy na izany aza tsy afaka na tsy takatry ny vola le fidirana fa manina marina ho aho no lafolafo kely foana e ny le fidirana le fidirana. Zany koa zao tokony any amin'le karakara no anontanian zareo fa tsy aty amiko. Le izy hoa ao ary zany nisy olo tena an'le mpikarakara le izy zany tsy hoe lafo e fa kosa ny ane reto ohatrinona ary mety amin'ny ohatra hoe atao 500 avy eo maty antoka dia avy eo tsy hafa le mpihira dia tsy hira intsony izy avy eo satria tsy courage. Matetika koa zany ny olona tsy mieritreritra loatra an'le zavatra karakaraina ao ambadiky le seho. Ny olona ange tonga mijery eny tsy hoe masiaka miteny hoe mamantam-bonona fa nefa zay mihitsy le izy mamantam-bonona izany hoe zavatra efa vonona no hitan'le olona eo fa ny zavatra rehetrarehetra ny fotoana ny vola sy ny zavatra rehetrarehetra lany ao ambadika iny tsy fantatry le olona. Eto aloha mbola tsisy hoe milliardaire philanthrope ka hoe hanome fotsiny. Le izy déjà aloha efa fitiavana be nanaovan'le mpikarakara an'le izy a. Tokony mba hoe mahay misitraka koa zany le olona e. Rehefa isaky miakatra olona eto amin'ny FAQ dia misy sujet anankiray tsy maintsy voaresaka foana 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 foana. Indray zao inona kay ny fiangonana mpiova be an'ny Poopy fa tsara ilay fiovanao manompo an'Andriamanitra dia mba mangataka hira vaovao évangélique e. Misy mamaly eny ao amin'ny capture d'écran samy mamaky lesy ao capture d'écran kamo be namaky an'ilay commentaire rehefa ray ambany. Ny anahy tsy hoe misy fiangonana inona akory fa le fiverenana amin'ilay antsoina hoe ny olona rehetra moa zany miantso azy hoe Andriamanitra na ho anay ary ilay izy efa tsy zay intsony ny fiantsoana azy satria miverina amin'ilay anarany tamin'ilay taloha tao anaty baiboly mihitsy zay. Io tsy hoe fiangonana tsy ohatran'ny hoe misy hoe katolika na protestanta sa tena hoe fiangonana fiverenana amin'ilay namorona an'izao rehetrarehetra izao. Dia ny hiram-pivavahana iny aloha tena marina fa tena any aho zao no tena lasa betsaka satria tena haiko hoe miaina tsara ny fanahy. Ny Poopy moa hoe Poopy ihany manoratra ny hira Poopy e? Izay mivady foana ihany na ny hira tamin'ny hoe manao fampisehoana ao amin'ny fiderana dia izay mivady ihany foana. Mivaly ihany izany ilay fanontaniana. Na neny Mihasimbola na neny Mirato, satria neny Mirato ato nanonona anarana fiangonana anankiray izy, dia sûr fa tsy tao amin'ilay fiangonana anankiray noeritreretiny izany izy. Sir Thierry, bonjour, firy ny zanak'i Poopy? Dia aiza nareo no mipetraka mba azo tsiditsidihana ve? Nareo aza mitsiditsidika tranon'olona fa harcèlement anie rankizy ny anaran'izany e. Telo ny zanako dia izay tsy azo tsidihana. Aleo rehefa mba any fampisehoana fa ilay mankaty an-tranon'olona hoa indraindray tsy fantatrareo ange ilay olona raha eo am-panaovana raharaha na eo am-panaovana zavatra tsy tokony dia hitan'ny mpijery dia izay mihitsy hoe efa tsy izany moa ny antony nisian'ny fampisehoana mba hoe any mitafatafa. Ao amin'ny fampisehoana tsika mifampitsiditsidika e. Any fampisehoana nareo mpihira tsy mahazo manao miavona fa rehefa mba miteny izay mpankafy hoe za mba haka sary dia mba mitsikitsiky. Mbola tsy nisy fotoana mihitsy nandavako hoe tsy haka sary rehefa manao fampisehoana. Firy mianadahy ilay zazan'i Poopy? Telo mianadahy, roalahy dia vavy iray. Izany izao zavatra tena mbola firy taona nahafantarako an'i Poopy mbola tsy mahafantatra hoe firy zanak'i Poopy hatramin'izay. Ary Tiana Irène, za koa ary tena liana amin'ity. Mba omeo astuce de beauté an'i Poopy. Inona moa izao izany hoe astuce de beauté? Teneno anay izany hoe inona ny routine izany ilay vao maraina ny fikarakarana tarehy sy ny ohatr'izany. Manasa tarehy aho dia rehefa hivoaka ny trano aho manao écran. Inona izany écran? Écran solaire satria ny hodi-tavako somary manify dia ilay mora may izany no nahatonga anahy lasa misy tache de rousseur sy ohatran'izany. Rehefa hoe avy mandeha any amin'ny masoandro be fotsiny dia misy namako mpikarakara ny tarehako izany rehefa tonga ao an-trano raha vao hoe avy any amin'ny hainandro dia hosorana voatabia kely ilay tarehy dia avela kely eo izay vao sasana. Dia indraindray rehefa henonao hoe reradreraka dia hosorana vahona dia mba avela kely eo dia izay vao sasana. Zavatra naturel fa tsy hoe isan'andro akory ary aho no mahavatra an'ilay izy fa indraindray. Trois. Fira, Poopy, inona no dikan'ilay saron-doha? Nasiana smiley gentil kely izy. Ao anaty Baiboly izy io. Ny vehivavy tokony hisaron-doha, fa raha tsy hisaron-doha ny vehivavy dia tokony miharatra. Inona miharatra? Razena. Tokony tsy hisy volo. Araka ilay efa noteneniko teo hoe ny anay tsy hoe inona ny antokom-pivavahanareo. Ny anay ilay fivavahana tena fiverenana tanteraka amin'ilay namorona an'izao rehetra rehetra izao. Ao anatin'izay fiverenana araka izay teneny rehetra rehetra ao anatin'ny Baiboly. Dia io anisan'ny tenenao, tsy hoe ny any amin'ny eritreretan'ny olona any amin'ny Testamenta Taloha ihany na any amin'ny Testamenta Vaovao ihany fa mifampitohy ireo, tsy azo esorina, mifampitohy mifampiankina ireo dia izay. Izay ny antony. Dia mety be amiko ilay izy satria tena eken'ny foko sy ny saiko sy ny fanahiko miaraka, izay no foto-pisainana iainako mitondra azy. Heureuse be. Oui. Aha. Zay fotsiny. Tokony zay koa nataon'ilay astuce beauté teo. Manao izay mahafalifaly. Ah, zay. Io koa nge rehefa faly ny fanahy e, faly ny fo dia miramirana ny tava. Zay. Misy an'izany ao anaty Baiboly ao. Mbola tiana Boris, tamin'i Gasikara maitso volo, tao amin'ny stade Ampasambazaha Fianarantsoa no nahitako an'i Poopy farany, niara-nampiara-peo tamin'ny olombelona rehetra. Oay, tsy efa 20 taona lasa ve izany na telo? Tokony efa miverina hijery spectacle izy amin'izao. Fa tena tsy niova mihitsy ianao. Fanontaniana tokony mbola hisy ve ilay Gasikara maitso volo iny fa tena nahafinaritra sady fanentanana ny tontolo iainana. Mankasitraka i Antso Beaumartin. Nisy vondron'olona nikarakara an'ireny. Izao ilay olona ohatran'ny efa samy manana ny fiainany sy ny zavatra ataony dia tsisy nikarakara intsony ilay izy nefa tsara. Antenaiko fa mety hisy olona hafa mihitsy indray hanohy an'ilay izy. Inona ilay concept an'ilay izy? Ilay izy moa izany ohatran'ny hoe miantso artiste hanao fampisehoana dia ao anatin'ilay fampisehoana misy olona manentana momba ny tontolo iainana mihitsy hoe ohatran'ny hoe izay zavatra tsara ampitaina dia ampitaina ao anatin'ny anelanelan'ny hira. 20 taona lasa. Tena marina tsy efa mahery ary angamba. Fafy Rakotondrasoa, Poopy ve mivavaka any amin'ny Cohen Rivolala marina? Angaha Poopy tsy FJKM? Dia mihinana Beaumartin ve Poopy sa fady Beaumartin fantatry Poopy ve aloha azafady? Ilay tsy azoko ilay fanontaniana sasany. Dia mihinana Beaumartin izany e. Ah, mihinana kisoa satria izay manao kisoa. Izay ny asanay. Hay! Tena vao resaka Beaumartin zareo dia mihinana kisoa. Raha ohatranà daholo aloha izany ny olona rehetra dia Borona nareo. Ah, zay manao méchoui. Manao zay zao manao sakafo tsisy kisoa mihitsy dia méchoui ny solon'ny ondry rôti. Tsy maintsy maka plan B ihany zay. Zay fady kisoa, araka ilay noteneniko foana fantany tany aloha tany hoe izay zavatra rehetra rehetra voasoratra ao anatin'ny Baiboly hoe tsy azo atao dia tsy ataonay. Poopy, tsy FJKM efa voavaly ihany iny an. Aleo hoe Poopy ve mivavaka any amin'ny Cohen Rivolala? Tsy mivavaka any aho. Mbola tsy nifankahita tava tamin'ilay olona na indray mandeha ary mbola tsy nifandray tanana taminy. Za zany tsy mivavaka any amin'ny Cohen fa ny Cohen farany fantatro aho dia ilay mpamonjy. Hay anarana anara-masina. Zay ilay mpam ah. Dikan'io Cohen io hoe mpisorona. Teny hebreo zany ilay hoe Cohen. Amiko ny mpisorona farany a, ilay nifantsena teo amin'ny hazo fijaliana, ilay nanolotra ny tenany. Ankoatr'izay tsisy intsony ny Cohen. Mahafanta-javatra be dia be mihitsy aho. Dia ato moa misy commentaire be dia be zany hoe io a, lasa ity mivoaka fa tena te angaha Poopy balam. Mpisalantapo angamba no tiany tenenina. Za ary mba nanampy an'ity amin'ireo fanontaniana ireo fa liana be kosa za. Koa aloha saika hanontany an'io e. Miaraka mihaino tsika izao. Tena miaraka nihaino tokoa izany izy rehetra. Raha sendra tsy maharaka za dia mba ilazao. Ka mandoa volo fa dia loza ino ity lazainao. Ty kosa aloha mba tiako satria blague-na efa hatramin'izay. Tamin'ny olombelona anah ka tsy haiko raha efa henon'ny popo ve. Tadidiko mihitsy tamin'izany. Inona re izao ô? Boribory anankiroa anelakelam-pe miafara amin'ny Y. Za mpankafy popo fa tena anaranao ve le popo? Za ihany ny fanontaniako fa mirary soa izay mpankafy. Fantatr'i popo ve aloha io blague io? Ah, efa henoko. Efa henoko io. Le Poopy anaram-bositra. Anarana kozinako izy io, mbola kely. Tamin'izy teraka dia natao hoe Poopy ny anarany. Dia za no nitaiza azy. Misy itovizana be zay amin'ilay maha hoe cousine J anah le izy. Izy lava be. Jack eh. Za no nitaiza an'izy iny tamin'izy vao teraka mandra-pahalehibebehany zany, za foana mitondra anazy mandehandeha, mikarakara anazy e. Dia ny namako rehetra mahita hoe nitovy zay roa hoe hay ity tena ndry tamin'ny mbola kely dia ity ndry izao efa lehibe. Poopy GM sy Poopy PM. Hay dia nataon'ny olona hoe zay mihitsy hoe Poopy be sy Poopy kely zany no niantsoan'ny ankizy anay zany tamin'izany. Ny hira moa dia notazomiko anarana hoe nom d'artiste le Poopy. Nareo mpihira zany mpiavampiavana mifampitaizataiza mpiara-mianatra daholo raha ny fahazahoako. Ohatran'ny manodidididina eo ihany. Fa afaka fantarina ve ny tena anaran'i Poopy androany ary? Oay io scoop be ho anah za. Ramahavalysoa José Elianta. Iza ny fiantsoana ato an-trano? Neny. Ohatra hoe any amin'ny bureau administratif ary e, any amin'ny banky ohatra. Dia ny anarako mihitsy ka. Madame Elianta. Ny olona raha vao mahita anah ohatr'izao dia hoe Poopy ihany izany mihitsy aloha tena Madame Poopy e. Ay manomboka eto za dia fanontaniana manaraka ho an'i Madame Elianta zany hafahafa be. Tsy hafahafa anah zany satria misy karazan'olona izay mihitsy ny fiantsoany ahy. Andrianina Tokory, tora-po. Alefako ihany dia avy eo le eo ambony misy fanontaniana. Ny an'i Andrianina Tokory hoe za ihany tsy Beau Martin tsy manana fanontaniana fa tiako raha ampitainao aminy ny hafatro hoe. Tiako be foana Poopy hatramin'izay ka hatramin'izao na ny hira na maha Poopy an'i Poopy dia mandra-pihaona hoy Nandrianina Tokory hoe. Fanontaniana teto ambony tato hoe mba mangataka an'i Poopy mba handefa rehefa taom-baovao familial Ramahavalysoa fa te haka sary be miaraka aminazy zay sady mpankafy aho no fianakaviana. Dia alao iny any amin'ny fianakaviana no resahana. Havanareo zany ty? Raha vao hoe Ramahavalysoa izy dia havako izay. Efa niteny Ramahavalysoa moa ianao teo? Andray tsy akory nefa ianao manontany izy. Manao problème de mémorisation be mihitsy. Efa vao teo vao teo zany. Teo vao teo. Na sarobidy ny aina. Poopy a! Ny saiko sy ny foko a tsy miombon-kevitra amin'ilay hiranao hoe izao tsy manahy. Izao tsy manahy, Reseo lahatra aho. Na omeo fanazavana bebe kokoa amin'ilay tononkira raha toa ka tsy maintsy izay. Andraso aloha ianao aloha resaresaha izaho tsy manahy raha. Tsy maninona raha sanatria aza ianao tsy hitoetra irery ho ahy. Hay, manaiky hampirafesina izany ny dikan'izay. Izay ny fomba handraisana azy dia izay. Rehefa maka an'ilay toeran'olona ilay tena tia ianao dia izay ilay izy. Dia io tsy mila hoe resena lahatra fa ianao no miaina an'ilay izy dia ianao no manaiky na mandà. Fa ilay izy hiraiko dia samy mandray an'izay tandrifiny ary. Misy olona tena hoe samy mihitsy. Chérie a, alefaso manana ianao sipa be dia be mihitsy. Ah, le izy kosa ange. Polisy papa tsy maninona izany. Ah, le izy tokony hoe ampahendrena no andraisana azy fa tsy hoe mampirisika hampirafy akory. Amiko izany ny hira hampieritreritra foana. Raha hoe misy olona anankiray izao iantefan'iny hira iny, raha ohatra izany le olona mampirafy dia tokony hieritreritra izy hoe mety ve izany ataoko izany. Le hira izany tiako hampieritreritra azy hoe misy zavatra anie ao am-pon'io olona io. Ohatran'ny hoe toy an'le teo izany ity resaka ity. Ny fihobiana. Coucou Poopy, ianao ve mahay mampirafy dia efa nampirafy ve? Tsara be daholo ny hira ny hirinao. Ndre mijery direct le olona. Dia ho lazain'ny olona fa hianatra mpirafy koa? Oay, eny marina. Ie satria mantsy galifantsy ohatran'ny tena misy ady a. Satria mantsy galifantsy ohatry tena mihitsy Poopy no tarihana fampirafesana. Aiza e, tsisy galifantsy eo. Za fidèle. Nisy aloha ny resaka lisany tokony any amin'ny MP a. Indraindray jerijereo avy ao fa zao fanta-bahoaka ny adin'ny isa fihobiana sy bao valisoa. Za toka-po zay. Tonga dia teny anankiray fotsiny izay. Fanontaniana roa sisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poopy. Hay moa efa nisy ianao. Miandry an'i Poopy aho. Telo. Dia tena ho voasarika nareo a, dia laninareo amin'ny fanontaniana toy izao ve ry Don Elena ny fanontaniana ry Poopy ve tia lasopy? D'accord. Eh, tia. Matiantoka be le olona nanoratra zavatra lava be a, dia fitiavan'ny Poopy lasopy ny voasarika. Sao dia mba hanome lasopy kosa izy. Lasopy tsisy Beau Martin tompoko raha ohatra hoe hanasy Don Elena. Mimami Irak, fanontaniana farany. Iaza sy Poopy ve hoa mpihavana? Nahavariana kely ihany ilay nareo tonga dia nitovy feo sy nitovy endrika be. Poopy aloha tena mampiaiky ahy mihitsy amin'ny tononkira e. Rehefa ilay mba mihenoheno ny hiran'i Poopy iny nahatsapa mihitsy hoe tena mafy Poopy e. Mafy poopy alina zany fa tsy hoe mahay mafy poopy, fa tsy hoe dur be po, henjakenjana be. Mampiainga inspire raha tsy ho voavaky ity compte ity a, dia ianareo roa ao fa voavaky soamantsara mihitsy. Zay mihitsy mantsy ilay izy, misy olona migafy ao anatin'ilay comsan'olo. Comsan'iza koa ty tsy ho voavaky be ato ty e? Tsy mahazaka namana rosy nga nareo? Zay ilay izy. Dia ilay fanontaniana zany hoe Yaya sy Poopy ve mpihavana? Tsy mpihavana izahay fa ny mamany azy no namako. Mbola kely azy dia efa nentiny nijery fampisehoana, dia nanomboka tamin'izany hatramin'izao dia tena tsy nisaraka intsony fa tena ohatran'ny hoe lasa ohatran'ny hoe mpianaka. Mpianaka mpianadahy, zoky moa ny fiantsoany ahy. Rehefa mijery spectacle an'i Poopy matetitetika izany dia lasa naman'i Poopy. Ça dépend, miankina amin'ny hoe. Poopy, angalao sary aho! Fa izaho kosa aloha dia tsy mpinamana. Ndao hiaraka sary! Alefa rangahy! Misy olona manao an'izany an. Mety ho sentiment anao izy. Izy ange tsy mampaninona mihitsy e. Fa misy olona ohatr'izany mihitsy, mivatravatra be izy tonga eo. Mety hoe taitaitra izy, tsy fantatra fa tsy maninona. Rehefa izay izy moa dia izay. Ie, izay ny FAQ antsika rankizy malala foko a. Misaotra tamin'ny fanontaniana. Tampatsinay izay teto a, misy insolite. Misy tena niditra tany amin'ny tena lalina, tena lalina, tena lalina. Na izaho manokana ary eto lasa nahafantatra fiainan'ny Poopy bebe kokoa satria hatreto izany Poopy izany tamiko dia mpihira eo anatina cahier M. Izay izany mba ohatran'ny tafiditra na hatramin'ny tena resaka sentiment lalin'ny Poopy ary tafiditra be. Dia misaotra betsaka niaraka nivanivany niaraka taminay sy ny ankizin'ny tato. Misaotra anareo nandray dia misaotra anareo amin'ny fiaraha-miasa. Ie. Ay, dia farany, tena misy be dia be mihitsy kay fanontaniana ato mikasika an'ilay hoe Poopy izany tsy hanao fampisehoana intsony, mais bien sûr hanao fampisehoana Poopy ka amin'ny 28 novembre ary izy hanao fampisehoana. Dia rehefa ireo olona ireo izany tsy tena mpanaraka izany matoa tsy nahafantatra hoe 28. Misy olona tsy tena manaraka, misy koa ny olona maheno resaka fotsiny dia izay no tonga dia inoany. Dia Poopy aza efa manana page dia ao. Efa misy page mihitsy dia mba any mba mijery, amin'izay mba tsy hoe manaranaraka tenin'olona fotsiny ihany fa mba tena mahalala ny zava-misy. Dia rahoviana ary ilay izy e? Amin'ny 28 novembre ilay izy ao Antsahamanitra. Dia ilay page an, Poopy la voix du cœur ny anaran'ilay page. Izay ihany. Asiana kely hoe Poopy la voix du cœur officiel. Ay, officiel. Dia misaotra betsaka Poopy a, misaotra nandray anay. Tato amin'ny studio any marina aloha izay a, ilay toerana tsy tenenina satria dia tsara hoa mitsiditsidika olona tsy hanapany comme ça fotsiny a. Dia misaotra betsaka lisany a, dia zarazara ho mpankafy Poopy a, dia tsy mametraka fanontaniana intsony fa tora-po sisa ny ao ambany ao satria ny zareo hijery an'ity vidéo ity rehefa vita. Veloma Poopy. Veloma mandra-pihaona. Bye bye.